Ny faharoa ary araka izao hitantsika izao a miaraka amin'ny jereto ary sika hiditra avy hatrany anatin'ny tranga. Tranga-piarahamonina izay anisan'ny lehibe ny tranga teto Antananarivo dia ny lozam-pifamoivozana teto Faravohitra. Tokony tatao vovonana teo a ity lozam-pifamoivozana ity nonseho a hateny amin'ny Faravohitra tena akaiky ny ekara ity moa izany raha ny marimarina kokoa. Tinina fa kamion fiarabe iray mpitatitra fako no nanao kivalavala ary dia nifaoka fiara hatsilatsaky ny folo nisy ny naratra tamin'izany ampolony ihany koa ireo naratra ireo a. Anisan'ny fanontaniana napetraky ny sinampiaia ireo tompona fiara dia ny hoe manahoana ny taratasim-piantohana ity fiara ity. Ao anatin'ny fanadihadiana no hahitantsika ny mety ho valin'izay. Tsy fahatombanana teo amin'ny fihisatra izay no antony ity loza mifamovoizana mahavariana ity. Nidina avy tany Faravohitra ambony nahazo ny ekara ary tsy tafajanona raha tsy metatra maromaro teny alavitra ilay kamobie mpitatitra fakony samyva ny alahady tokony ho tamin'ny mitatao vovonana iny. Rehefa ratsiratsy avany dia ohatrany hoe avany amin'ny amety avany izy io fatratra nandefa nyrimorimo. De tompony ty tômôbily ty moa sotona anay avany ohatra hoe izy tao aimpoaka be zany izy fa matina reo de mivoaka ny ampy tonga de mivodovoka ty de misy vehivavy ty moa naratra vavavaka. Fiarako dimisa folo no indray no faony ty kamion ty saika potika avokoa ireo fiara ny antsona teo amin'ny manodidina tsy nahatohitra ny kivalavalan'ilay fiara be izay feno fakiraha teo. Za aloha nahita ihany hoe nitandrina ihany lay sofera satria raha ohatra hoe nadonany tamin'iny tamboho iny izao tamin'iny feno olona nandeha dia mety faty olona ny karana tamin'ity côté ty koa tena olona tsy olona fa nitandrina izy zany ary tena nezaka izy hoe aizany misy lalanao nahitsy dia zay no nahatonga zay ny tômôbilina foana nidominy hatrany hatrany hatrany. Dia za fa tonga tito akaikikaiky teto koa dia nahita ny tamin'ny rétroviseura hoe zay le kamion fa nadona any dia tafititra misy malalaka keto dia natsofoko tao le tômôbiliko fa dia izy avana dia nidona le volony dia io nefa rany ka. Olona miisa sivy no indray naratra vokatry ity lozy ity ihany koa. Ankoatra ireo mpandroaka fako sy ny mpamilina fiarabe anisan'ireo naratra sy ny hatsaritena mihitsy ny tovovavy iray manodidina ny 15 taona nanano sarotra ny famonjena azy taraiky tao anatin'ny fiara izy. Naratra anankiray zay ny sokirina tady zay sokirina tapahana mihitsy moa zany ny karoseria ny sokirana namana azy zany dia io fa tsindro tao daholo ny olona tao anatin'ny taona anakiana ny tatoriana moa zany ny tena nampalahelo fa tena sokirina tapatapana mihitsy ny karoseria io dia hatrany ambany valo zany ny fitavaran'ny tômôbila voadonatra misy naratra malahiasy ny ampalahelo fa lay tômôbila fakafako reto zany tokony asiana fiheverana nanjana mihitsy fa tsy mety. Tsy misy natahorana ny hain'ireo naratra rehefa nahare fitsaboana teny amin'ny hôpitaly izy ireo fa nampametra mpanontanian'ireo tompona fiara ny mikasika ny taratasim-piantohan'ilay kamion be. Araka ny fanadihadiana natao dia fiara nofain'ny samyva ity tomponantoka tamin'ny lozy ity izany hoe olontsotra ny tompony ka heverina fa manana mpiantoka ilay kamion. No ny mahajanga indray kosa any Manjanga dia trangana halatra solika no isaron'ny zandarimeriam-pirenena any antoerana gazoal sy lasantsy no ambaran'izy ireo fa nisy nangalatra tamina sambo iray. Efa misy ny fanadihadiana atao ary olona miisa dimy no indray tazomina ao amin'ny zandarimeria ao amin'izao fotoana izao. Misy kosa ny fanadihadiana ahafahana mikaroka ireo tena atombokotrika ity halatra solika ity. Jateky ireo avy ao amin'izy andaramiripirenena eto Manjanga ny alina izy malasa teo tokony tamin'ny raika ambin'ny folo ora alina ny lakana iray nitatitra solika antsokosoko hiditra eto Manjanga. Teo amin'ny pomfitim fokontany Mahatsinjo no niantsona io lakana io. Loharanom-baovao avy amina olona tsara sitrapo no nahafana nahatratra azy ireo. Gazoal efatra amin'nyzato bidon amina telopolo litatra avy no noentin'izy ireo tamin'izany niaraka amina bidon misy lasantsy vitsivitsy. Dimy ralano no nitondra ireo entana ireo ka avy hatrany dia nitanana vonjy maika ao amin'ny tobin'ny zandarimeriam-pirenena eto Manjanga anaovana famotorana. Amin'izao fotoana izao toy ny fanadihadiana rehetra makasika ity fanondranana solika antsokosoko ity. Raha ny voalaza tokoa mantsy dia voararan'ny lalàna velona ny fitaterana izany toy izao satria
met izy fiatraikany eo amin'ny lafin'ny tontolo iainana raha ohatra ka misy ny voana tampoka mahazo ilay fitaovam-pitaterana eny an-dranomasina. Tafiditra ao anatin'ilay hoe concurrence déloyale ihany koa ny toy izao satria ireo mpandraharaha eo amin'ny tisehitra ity ihany no afaka sy tokony manao izany asa izany. Raha ny fanampim-baovao izay voarainay dia sambo lehibe iray miantsona eny ampovoan-drano eny no nakana ireto solika ireto. Sambo izay tsy nambara lohatra eto hoe nanao inona na nanao inona. Misy olona lehibe sy manana ny toerana eto an-tanàna ihany koa voalaza fa ao ambadika izao raharaha izao. Izay ny amin'ireo tranga mpiaramonina mbola miaraka eto ihany tsika jeria iresaka indray ny diary. Sady vaovao ny kolontsaina ihany no vaovaontsika rehetra eto amin'ny Dreamina sy ny Mpakafy Dreamina taorinina Antananarivo dia tany Antsirabe indray ny fifampiarabana ho an'ny mpikambany Dreamintina rehetra ary dia toy ny teto dia ankizy sy tanora 100 maro ihany koa no tonga nanotrona ny lanonana araka izao hitaterany Zorabenandrasana izao. Toy ny tamin'ny taona lasa ny aran'ny faly noho ny fahatrarana ny taona vaovao indray ireo Dreamintina Antsirabe sy ireo Mpakafy ny fahitalavitra Dreamina tao amin'ny Hotel de Terme no nanatanterahana izany tamin'ny alahady 8 febroary teo. Lalao samihafa no nanomboana ny fotoana ny tapany maraina nanomezana loka ho an'ireo mpandresy mpanakanto sy mpampandihy maro kosa no nanafana ny tapany hariva tao ry Meiza, Lainji, Alson, DJ Goody ary DJ Nati. Afa-po tamin'ny hetsika ireo Dreamintina teto Antsirabe. Nataoko an'ilay fety aloha izany lehibe, mahafinaritra. Mahafinaritra be sady mampalamana anazy. Nahafinaritra be. Mba miara-mikorana daholo ilay ankizy. Dia niara-lalao tamin'ny ankizy be dia be tamin'ny maraina angamba no tena nahafinaritra. Le nandihy. Le nanao an'ilay jeu tamin'ny maraina. Miara-miomana daholo, miara-mifaly daholo dia miara-milalao. Ny fety taty Antsirabe nanaka tamin'ny Dreamintina toy mazatra mahafinaritra fa niova tamin'ity taona ity moa izany nisy mpanakanto be dia be niaraka taty, nisy DJ be dia be koa niaraka taty dia ny zavatra tsapa fiovana ihany koa lehibe dia ny fiovan'ny ankizy ny Antsirabe manomboka tia mifety, tia mifaly fa tsy dia tena ilay mipiripirina toy ny taloha intsony Antsirabe niara-mifaly tena fifaliana be ny taty maromaro ny olona tonga moa izany isaorana be dia be izy rehetra. Etsika voalohany tamin'ity taona ity ny tontosiny ho an'ireo Dreamintina Antsirabe mbola maro ny fanesy anjarany mahajanga sy tamatavy indray amin'ny farany ity herinandro ity. Fa mahakasika ny kolontsaina izay tena kolontsaina malagasy. Anisan'ny hoe mbola manan-danja be any amin'ny distrika any Ampanihy any ny Otsy sy ny Vonon'Osy izany. Provin'izany dia ny 500 ireo vehivavy sy renim-pianakaviana any an-toerana dia manenina Vonon'Osy hanamboarana tapis moera avokoa sady fantom-pivelomana moa izy ity no hoe ataontsika hoe kolontsaina malagasy tokoa. Anisan'ny nanao fampirantiana tamin'izany ka nampitondraina ny loha teny hoe Bruce chef d'œuvre de Bruce no entiny rindra tahira amintsika. Tsy milamila fa asa tanana tsotra izao kanto izay miafara ny fidiram-bola ho famelomana ny ankohonana izay no fandaninandro n'ireo renim-pianakaviana sy vehivavy monina amin'ny tanàna maromaro ao Ampanihy na vita ireto tapi ireto. Aingam-pananaizy ireo manokana miampifamoronana avy amin'ny Eric Maye teratany vahiny miara-miasa amin'ireo ihany no nahafahana namoaka ny sary hanaingona ny tapi tsirairay avy. Fomba fanao izay lasa kolontsain'ny tanàna iray manontolo. Mandany iray volana sy tapany eo eo ny fanaovana tapis moera iray na dia zava-kanto aza ny fanenomana miavaka amin'ny hosodoko na sary sikotra ihany koa nefa izany. Tsy misy afa-tsy Vonon'Osy mantsy no ilaina, ravin-java-maniry kosa no antokoana. Eo indrindra no nampisy ny fahasahiranana ho an'ireo mpanenina satria misedra olana ny fiompiana osy any amin'ny tendro atsimo amin'izao fotoana. C'est vraiment au sein de ce village, c'est vraiment un symbole. Comme je vous disais, le tapis moera existe nulle part ailleurs qu'à Madagascar, et à Madagascar, c'est à Ampanihy. Je crois qu'à Ampanihy, c'est vraiment une tradition de tisser. Tout le monde tisse, tout le monde sait tisser à Ampanihy. Dans chaque maison, on trouve un petit métier à tisser en bois et ça fait partie de la culture. Aranteto amin'ny zary galeria tsiadany ireo asa tanan'i Eric Maye sy ireo tantsany Ampanihy ireto.
Fampratina izay tsy farana raha tsy amin'ny 17 febroary izao. Des gens qui sont d'une fidélité à toute épreuve et c'est pour ça que je reste au village parce qu'elles ont envie de qualité, elles ont envie de faire des choses un petit peu extraordinaires qui sortent de la norme. Il faut absolument que les gens soient sensibles sur notre manque de matières premières. C'est malheureux aujourd'hui d'être obligé d'aller le chercher à l'extérieur, mais très très vite ça devrait revenir. C'est focaliser l'énergie sur la relance du cheptel de chèvre Angora. Ary dia mbola azo tsidihana izay fampiratiana izay mahakasika ny mozika indray kosa mbola ao anatin'ny kolontsaina tena malagasy ihany koa no resantsika. Samy manana ny fandihy nentim-paharazana isika eto Madagasikara. Raha ny eto andrenivohitra ohatra dia misy ny afindrafindrao izay tsy mifanalavitra satria dia avy ao anatin'ny basesa izay fandihan'ry zareo avy any Antsinanana indray kosa, raha ny fanazavan'ny mpanakanto any Antsinanana ho arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny basisa no anisan'ny gadona sy kolontsaina iray mampiavaka ny aty amin'ny faritra Antsinanana efatra amin'ny fahagolatany mihitsy. Ary aty Antsinanana na amin'ny faritra Betsimisaraka Tatsimo izany na ny Betsimisaraka Tavaratra, rehefa misy lanonana na fety maro samihafa dia tsy maresaka izany raha tsy eo ny basisa. Dolandrazana moko fizakanjare ananjy. Jean-Kel Spasta, mpanakanto avy aty Betsimisaraka, anisan'ireo tranainy indrindra mpivoy gadona basesa. Dika ny basesa zay ny lovasofina eny sy tamin'izany fotoana izany dia avy amin'ny teny français izy io hoe basesa. Dia ny basesa moa izany amin'ny teny français fandinihako azy na tsy dia hitako loatra anatina diksionera fa hoe miteny hoe balawasy ohatraohatran'izay. Misy karazany maro ny basesa, misy ny somary miadakadana ary misy kosa ny somary angaikaingana. Eo amin'ny 5 eo zany ny totalin'izy, ny rythmen'izy ireo zany a samy manany azy. Ao moana ny ataoko hoe ny afindrafindrao basesa io, fa ny modernisena moa izy zany a fa nanomboan'io afindrafindrao de basesa, ao anatin'ny basesa koa zany izy io. Tany ambolohany dia zava-maneny tsotra tsy misy fanamafisam-peo no nampiasaina tamin'ny basesa. Ireny accordion mbola le reny rosy manko ny nanana an'ireny taloha, accordion mainty kely ireny a de plus flute sodina vita amina volo de volo tapahana ireny mihitsy, de mba asiana corne na tandroka omby kely zany ary amin'ny devant mba ohatrany sortiny le sonony. Dia ny tempo na ny rythme miaccompagne anazy zany a de mazava sary ny atao hoe faray. Io faray io zany a de karazana volo lavalava apetraka amina misy tongony anakiroa de volo lavalava, de misy olona telo na efatra ny samby mitery mikapoka eo fa samy manany rythme anazy daholo. Efa tonga ny Jean-Kel sy Basta nitety firenena maro tany ivelan'ny tany ity gadona basesa ity, ary azo lazaina ho anisan'ny nanandratra ny kolontsaina malagasy nandritra izay 70 taona nivoizan'izy mirahalahy azy izay ankalazainy amin'ny ity taona 5/2020 ity ny 70 taona ny rany izy ireo izay arahana hetsika maro. Izay no an'ny fandihy basesa ho hitantsika any izany izay ao anatin'ireo hetsika mety ho atao amin'ity taona ity izay. Saotra anao Jerry Edouard, nitondra nyireo vaovao hiditra ao anatin'ny lafim-baovao manaraka indray sika. Ny asolita afaka fotoana foy fa ny minute sport aloha izao. Manao ny andro lalaina. Salama tsara miaraba ry jatahina, salama ihany koa tsika rehetra natokatrano. Mbola ny kanina ihany no mahoraka na dia tapitra aza. Ny farana mali tokoa itya fiadinana izay ho tompon-dakan'ny Afrika andia amin'ny 50 itya nytanterana tany Guinée Equatorial moa izy itya. Omaly dia toy ny tamin'ny taona 2017 sy arivo izay famaranina ihany koa teo amin'ny elefanta ivoriana sy ny kintana maintany Ghana no nitranga omaly satria fa tany aorian'ny tir au but izay lava dia lava ihany koa satria fa tany amin'ny daka fa 100
votena nisy na nivoaka ho mpandresy tamin'ireto ekipa roa tonta reto ny fandanjany lalao mazava ho azy nandritra ny 60 minitra sy ny 20 amin'izato minitra izay fepotoana ny lalaovana ara-dalàna sy ny fanampotoana arantsika fanadidiana izay mahakasika an'iny fa isan'ny lalao lehibera ny taranjam-pôlakitra dia ny fiadiana izay tompon-daka eran-tany eo amin'ny sokajy vehivavy indray izay ho tanterahana anohany amin'ny tapatapaka ny taona anohany. Ya, miaraka eto antsika iresaka indray ary ny insolite. Misy kilalao izay somary fanao ny mpifankatia ihany tato ato ny iray amin'ireo mpifankatia dia mipetraka ao aoriany ilay ohatra hoe ny tovolahy dia ny tanan'ilay tovovavy no manao ny fihetsika rehetra avy aty aloha alaina sary izay rehetra izay dia izay fihetsika izay no nalain'ireto mpiompialika ireto alika maromaro 3 sy saka iray no nampisakafoananaizy ireo miaraka amin'ny tanan'olombelona ao aorian'izy ireo mety matsikaiky ihany ny vokatra indrindra rehefa ampanaovina ny fihetsika fanaona olombelona eo ambony latabatra reto alika saka reto. Izy moa dia fiantsoana somary atao hoe dokam-barotra ihany nefa tsy tena dokam-barotra ho an'ny fresh pet izay fiantsoana ihany koa ny olona andray andreo alika any amin'ny trano fitaizanany alika tsy manana tompo zany izy iny izay tsikitsika izay ihany koa ny antsika marana andreo Jite resahana ny meteo. Raha ny toetry ny andro eto Antananarivo dia tahaky ny androany tontolo ny andro ny any oalina dia tsy tokony isy loatra intsony aloha ny orana ary ny maripana miakatra kely 8 degré celsius ny mangatsiaka indrindra ny any Antsirabe indray kosa izay atao hoe ny maripana somary ny lataka 4 5 tsy misy ny orana raha ho an'ny any oalina aloha no jerentsika aorian'izay ny any Fianarantsoa mianatsimy ihany sika dia mety isy ny orana malefaka ho an'ny any tontolo alina saingy ny maripana dia mbola ambony 5 degré celsius hatrany aorian'ny Fianarantsoa taolaniaro izay mahitatra amin'ny 6 any any oalina ary 4 ny mangatsiaka indrindra tsy misy ny orana ho anareo any ho any any oalina aorian'izay ny Toamasina kosa dia mbola mitohy ihany ny orana malefaka saky mandraparain'ny andro any amin'iny faritra Antsinanan'iny ho an'ny Mahajanga izay mainina tanteraka ho any any oalina dia 8 ny maripana mafana indrindra ho any any oalina manakaikaiky ny maripana amin'ny atoandro ihany farany ho an'ny Antsiranana izay tsy misy orana ihany koa ho any any oalina dia arak'izao hitantsika izao amin'ny 5 sy 20 minitra ny masoandro no hiposaka tontolo andro ny rampitso raha ny eto Antananarivo tsy misy ny orana na dia misy aza ny rahona izay somary anaritrarina ihany ny tontolo androntsika ho an'ny Antsirabe indray kosa ny maraina dia tsara ny andro ary hibalika ny masoandro ny tolakandro kosa dia mety isy ny orana malefaka maripana ambony indrindra amin'ny atoandro dia
telopolo degré Celsius ho an'ny fianarantsoa izay mahita hatramin'ny efatra amby roapolo degré Celsius mety hisy ny orana malefaka tsy dia haritra akory izay ho anareo hibalika ny masoandro aorian' izay. Taolany aro ny any taolany aro kosa dia mafana dia mafana satria raika amin'ny telopolo ny maripana ambony indrindra ary hibalika ny masoandro. Takizay ihany koa ny any amin'ny faritry Mahajanga izay faritry Toamasina izay mahita valo amby roapolo degré Celsius na dia misy aza ny orana manomboka amin'ny maraina saky mandrapariva ny andro. Any Mahajanga mafana ny andro na dia misy aza ny rahona manarona telo amin'ny telopolo ny maripana amin'ny atoandro farany any Antsiranana izay mibalika dia mibalika ny masoandro araiky amin'ny telopolo ny maripana ambony indrindra amin'ny anora sy telo ambin'ny folo minitra ny masoandro no ilentika ho anareo any avaratra any. Dia isaorana isika rehetra niaraka taminay teto amin'ny le Jite manome fotoana antsika rehetra rampitso amin'ny fitora sasany indray. Veloma tompoko. Tech Supreme Center, Berufke Box 501, 4e étage. Vous présente. Crée ton style avec Tio Sergio. Mes bijouteries Tio Sergio, maloutanon. Fromage Tima apporte la joie et de l'énergie pour toute la famille dans le Jite. Tima est toujours là. Le centre de formation immédiat vous présente. Le Jite. Et bientôt, l'ouverture de l'université. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny Jite.